Aravuna Tilane Hanta Tanizana Kafale Okizani Mikyukani Mane Eta Eta Panai Maniri Atan Utatana Nau Ritu Ritskunifu Mite Pufiti Nasana Tondroane Pichi Pichki Nisai Tanivadi Kiau Aravuna tilane Hanta tanizana kafale okizani Mikyukani mane Eta eta panai maniri atan Utantana nao Arumbakai Eu antananaue Snavela nao irere Alfa no timbini nao Sinaruvanaue Nanena wazamu Defana tulu tchau Anabutanae Chuvo vale Kutupo fissaura Quindind Nyanaranao Manolotra ny arabo antsika rehetra ny tokantrano manaraka ny fandaharan'ny biby amin'ity andro amin'ity an asanay foana moa ianao hiaraka aminay hatra amin'ny farany fandaharantsika ampatsahivinay foana fa azonao atao ny manaraka ny fandaharana ny biby ao amin'ny radio 100.2 FM amin'ny alalan'ny kanal satelita ihany koa tsy adinoana ny TV Plus online ary raha any amin'ny faritra ianao an dia azonao atao ihany koa ny radio plus 100.2 FM amin'ny alalan'ny parabole Madagasikara isantarantsika ny fandaharana ary dia mahafaly anay ny mandolotra anao ny andiateny izay voasoratra ao amin'ny salamo voalohany toko fahatelo manao hoe amin'ny anaran'ny Tompo toy ny azo nambolena teo amoron-drenirano izy izay mamoa ara-potoana sady tsy malazo raviny ka dia mahomby avokoa ny asa rehetra ataony amen
Ao natin'ny toriteno ahitanao fampianarana fohy nitsongaina avy tamin'izay andinin-tsoratra masina mifono fankahirezana sy lesona teo izay a, fa indrindra ao anatin'ny asan'Andriamanitra dia tsy afa-misaraka velively ny fiderana azy a, andeha saotra ary isika miaraka amin'ireto mpanakanto ireto. Ao Gesù ambara qua mina na urina mana na e tu e già faci andà ma i favote di na ana tantera kire wasana na nira kayana indro ao favu Ina so ti pari chiamina Adesso paranda so ti sarà camina Minu minu nanzu Ia non utu chi più E ti siano un pana o un'altra piala Pufuna più E tu ringazzara Pancalaza Tiao cu fale wandi Na watu situ sikia Timbai lu fikia Iru sua chani nidi Niwe iepra de sanati Na hamuiza kuniai kwaza Tiverindalana Ia fundau ia
yesi simamanu fatoni ni mani sari uno zevampane la cha Jesu Christi Jesu Christi. Zapazana amin'izao iana ni olona efa tsisy azonao ianterana intsony fa samy miady mafy izay ho arapaka sy ho anny an'io tsy
Tsy misy hafa bela tokoa fa ny farany izao. De mirongatra daholo ny atalana tena miasa ta. Fanarosa mitatao efa miandry ao atapindoao. Mbola potika sy rava refinjay fa mibebaka anao. Koa mitsangana fa sakivikivy zany. E anakio resy ary ve ianao. Miady any tsy tapitry ora mbola eto an-tany. Fa misy kio ny vaha olana. Tiary no fanafodiny izany. Miondrika amin'ny vavaka mibebaka ihany. Zay vao lasa ny baiboly efa tanteraka avokoa fa hifarana ny tany lozy miandry eo ihany anao. Makasika ny fanalahidiny fiarahana amin'Andriamanitra izay kosa indray no lohahevitra hoentiny ity mpanompon'Andriamanitra ity ho antsika rehetra any an-tokantrano any. Matetika dia mandeha anjambany foana ilay hoe kristiana dia mivavaka, kanefa ny misy dikan'izany hoe miaraka amin'Andriamanitra, misy ny zavatra tokony ataonao ihany koa rehefa tena miaraka amin'Andriamanitra ianao. Atao anatin'ity toriteny ity no ahitanao lesona makasika an'izay lohahevitra teo izay. Miarabanao manokana tonga soa atao an-tranonao indray androany a, amin'ny alalan'ny zohonjapeo zao a, amin'ny alalan'ity fandaharana manokana eto amin'ny TV Plus ity. Hiaraka hivavaka tsika tompoko. Tompo Andriamanitra, misaotra anao zay fahasoavanao ny afahana mandray indray ny teninao androany. Aoka izany fahasoavanao zany amangy ny isatokantrano amin'izao fotoana izao. Aoka izany fahasoavanao zany hikasika amin'ny fiainany tsirairay avy. Anova hatrany anaty fahatsapana, hatrany anaty fandresen-dahatra, hatrany anaty fiainana iray manontolo, mba ho tonga olona araka ny fonao aneny tsirairay avy. Ka tsy anohitra anao fa andeha arak'izay sitraponao rehetra. Dia ho tahina ny teninao eo ambanin'ny fitarihan'ny fananao masina ary amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo avy any Nazareta. Amen. Androantsika hijery fanalahidy manokana riavana amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra. Fanalahidy amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra. Salamo voalohany andininy fahatelo zao ny lazain'ny tenin'Andriamanitra. De tahaka ny azo ambolena eo amoron'ny rano velona izy, izay mamoa amin'ny fotoany. Atreo ihany no jerevantsika androany. Tahaka ny azo ambolena eo amoron'ny rano velona izy, izay mamoa tsy amin'ny fotoana rehetra fa amin'ny fotoany. Riavana, ny zavatra azo antoka zany androany amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra, amin'ny fotoana zasianao mitoetra eo akaikin'Andriamanitra, mitoetra eo amoron'ny rano velona, tena hoe tia mitoetra eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ary tsy misaraka amin'Andriamanitra, dia ny zavatra azo antoka tsy maintsy hamokatra ny fiainana, tsy maintsy hamokatra ny zavatra rehetra. Zavatra anankiray fotsiny tsara ho fantatrintsika nefany, ary zay ny anton'ny ity tenin'Andriamanitra ity. Na dia hamokatra ary ny zavatra rehetra efa nampanantena izy, fa izay mamoa ozy izy, zany hoe tsy maintsy hamoa. Fa saingy zao kosa nefany, tsy mamoa amin'ny fotoana rehetra fa mamoa zay indrindra, mamoa amin'ny fotoany. At the right time moa ozy izy ny teny anglisy. Au bon moment, au moment opportun, au moment propice. Zay ny tenin'Andriamanitra eto. Tsy amin'ny fotoana rehetra fa amin'ny fotoana. Zany hoe riavana rehefa miaraka amin'Andriamanitra tsika ka misy zavatra angatahantsika, de amin'ny fotoana an'Andriamanitra no amoazany iny zavatra iny. Amin'ny fotoana an'Andriamanitra no ijinjanao ny vokatra, fa tsy amin'ny fotoana tsika, tsy amin'ny fotoanako. Na de mety hoe pasteur ary a, tsy amin'ny fotoanako, ka na hivavaka ary hoe Tompo atao voatran'izao sy ohatra izao, dia tsy voatery ho amin'ny fotoanako ny hatanterahan'izay, fa ny zavatra azoko antoka rehefa hitan'Andriamanitra fa efa fotoanany an'Andriamanitra,
te ho tanterahan'le zavatra. Riavana malala, ny tena olan'ny kristianina amin'izao vanandro zao a de mivavaka mba hanery an'Andriamanitra hanatanteraka zavatra amin'ny fotoana antsika. Olana goavana be zany satria lasa mibaiko an'Andriamanitra amin'izay fotoan'izay ary mametraka fepetra amin'Andriamanitra. Olombelona ohatra ana ve? Olombelona ohatra antsika ve? Riavana, ny antony ivavahana de mba hanekena ny fotoana an'Andriamanitra. Anekena ny fotoana an'Andriamanitra, iankofana eo anatrehan'ny fotoana an'Andriamanitra. Tsy haiko, mety misy olona mijery an'izao fahita lavitra izao, tena misy vola tena ilainao be mihitsiny ary raha ny sitraponao de zay zao de zao. Kanefa ny zavatra mahafinaritra, mahafinaritra ho ia indraindray le izy a tsy tonga am'le fotoana ilantsika azy, satria ozy Andriamanitra hoe tsy mbola le fotoananao fa le fotoanako ny zava-dehibe. Tsika mieritreritra hoe za zao hoe efa mila zavatra ohatra zao, efa mila trano, efa mila an'izao a, ozy Andriamanitra zay ny eritreritrao. Fa za ozy izy Andriamanitra manana ny fotoanako zay tsy voatery ho fotoananao. Ary zany mahatonga ny kristianina be de be de be de be miaraka amin'Andriamanitra roa taona, heritaona, dimy volana, dimy taona, miariteny foana, miariteny foana, de rehefa avy eo tsy azo ny nangatahany de miala amin'ny tompo. Voalohany indrindra aloha mivavaka zasy ianao tsy hoe mba atonga zay angatahantsika rehetra ho tanteraka, ary faharoan'izay mivavaka zasy ianao mba zay rehetra angatahantsika ho tonga amin'ny fotoanan'Andriamanitra. Fa rehefa zany ny tafapetraka te anatin'ny fo, any anatin'ny fanahy, de hanomboka hitsahatra tsika, hanomboka ho faly tsika na mangataka zavatra tsika androany, afaka dimy taona le izy vao tonga isaorana aniny anaran'ny masina, satria zay no zay indrindra tompoko, zay no fotoanany. This is the right time, zay vao fotoana mety. Raha mangataka akanjo ianao ampaka ka amin'ny krismasy le izy vao tonga, de ozy Andriamanitra hoe zay zany no fotoanany. Tsisy ninona tokony ampitabataba sy ampimonomonona tsony manomboka eo, sady efa ho avy raha teo ny kri ny paka irariana ianao mba azo akanjo tsy amin'ny krismasy fa ampaka. Fa saingy rehefa fotoanan'Andriamanitra de homeny asy ianao le izy. Riavana, aka ohatra anankiray tsika faran'izay tsotra, faran'izay tena tsotra indrindra. Ny voankazo anankiray a de tsy mamoan'ny fotoana rehetra, ny voankazo rehetra mihitsy matsy ny tena maromarina koa. Ny voasary de tsy amoan'ny fotoana rehetra, na de ataoko hoe tehinana voasary ara isa ny janvier ka hatramin'ny desambra. Ny paoma de tsy mamoan'ny fotoana rehetra fa amin'ny zay indrindra amin'ny fotoana. Ny voaloboka tsy mamoan'ny fotoana rehetra fa zao ny mahafinaritra, amin'le fotoana tena ilantsika ilan'ny vatantsika voasary, amin'iny izy mamokatra, amin'iny izy ny tena mamokatra fa tsy mamokatra amin'ny fotoana rehetra. Amin'le fotoana tena ilanao an'ilay atsarana ao anatin'ny voasary makirana ohatra, amin'iny izy ny tena mamokatra fa tsy amin'ny fotoana rehetra. Riavana, endry Andriamanitra ary ao anatin'ny fahendren'Andriamanitra ny mampahavokatra ny zavatra rehetra amin'ny fotoanany. Mino aho fa anomboka ahita kristianina be dia be Andriamanitra ilamitsaina, ka na tsy azony amin'ny fotoana tiany atongavana ary ny vokatra rehetra eo amin'ny fiainany de ho azo ny antoka fa omen'Andriamanitra azy amin'ny fotoanan'Andriamanitra. Ho tahina manokana nenao ary androany ara mety ianao de mba te hivavaka ho anao anokana alohany amarana antsika sady izao fandaharana izao tenin'Andriamanitra izao. Tompo Andriamanitra, androany amin'ny vavaka ho antsirairay avy, za tsy mahafantatra satria za tsy Andriamanitra mandrakzay ary tsy ho Andriamanitra mandrakzay, de tsy hahafantatra mandrakzay aho hoe inona tena hitahita ny tsirairay avy sy ny vavaka mba hasandratra ny eo anatrehanao sy ny zavatra rehetra mba hangatahany vokatra eo anatrehanao androany. Fa ny zavatra angatahako aminao Andriamanitra, na oroviana na oroviana, aoka ianao ampahavokatra amin'ny fotoananao izay zavatra rehetra eo amin'ny fiainanay. Mitsodrano amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo avy an'i Nazareta, amokatra be ny asanao amin'ny fotoanan'Andriamanitra.
ho tanteraka ane ny fanirianao sy mba nofinofinao io an-tsainao io amin'ny fotoanan'andriamanitra. Omen'andriamanitra anao ane mihoatra lavitra noho izay irinin'ny fonao aza fa amin'ny fotoanan'andriamanitra, ary ho ampahitan'andriamanitra ny fahatsaran-drehetra ane ianareo mianakavy sy ianao sy ny ankohonanao amin'ny fotoanan'andriamanitra. Ho tahina amin'ny zavatra rehetra ane ianao amin'ny fotoanan'andriamanitra, fa ny zavatra azo antoko androany anatanteraka ny sitrapony ane andriamanitra amin'ny fiainanao amin'ny fotoanan'andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo anaovako an'izany vavaka izany, amen. Isan'ny lesona voalohany azontsika noraisina tao anatin'ny toriteny iny dia hoe Andriamanitra dia miasa amin'ny fotoanany, izany hoe izy dia tsy mbatary, izy koa dia tsy lasa lo, fa amin'ny fotoanany izay mifantany fa mapety a sy mahasoanao a dia amin'iny izy ny miasa. Ka noho izany misaora azy dia mankalaza azy a, dia izay rehetrarehetra mitranga dia saora azy daholo, satria matoa iny nataony androany dia satria iny ny mahasoanao androany a, tahaka ny fanirin'ny voninkazo araka n'izay fanambarana tao anatin'ny teniny teo a, tsy mamelana amin'ny tsy fotoanany ny voninkazo sy ny voankazo izay no areny. Dia tahaka izany ihany koa isika olombelona manao zavatra amin'ny fotoanany a araka izay tiany sy fantany fa mahasoantsika rehetra izy. Izay no afatra tao anatin'ny toro teny iny a, maro ihany koa ny vahiny izay ho raisintsika eto a, rehefa avy eo fa anaraka hira losika.
Manambahiny ny fandaharantsika amin'ity androany ity ny filohan'ny sampana sekoralahy dia avy ao amin'ny FGKM Majona fahazavana Anosy Be no isantatra an'izay fotoana izay an. Falamandrany madama Omega izay tonga soa. Mifaly miarabanao Feneria dia manonona fiadana ny tompo ho an'izay rehetra mijery izao fandaharana izao. Amin'ny filohan'ny sampana sekoralahy dia anao an. Dia misy ny hetsika izay karakarainareo androany iriva. Dia ianao no afaka anamafy an sy ampitany any ampijeriny koa an'izay zavatra ho ataonareo androany izay. Tompoko, androany iriva izany dia mikarakara fitoriana filazantsara ho an'ny ankizy. Izay sekoilalahady izy io moa izany efa asa fanaon'ny sampana sekoilalahady miankina fiangonana izany. Dia drafitrasany sy fiangonana. Dia anisa mandray anjara izany izahay amin'ny fitoriana filazantsara ho an'ny ankizy. Isan'ny taona izany izy io ataonay foana. Dia manahoana ilay fandaharam-potoana androany an, aiza ny fotoana dia manomboka amin'ny firy an, dia iza ilay mpanakanto an, ara-pilazantsara nasainareo anotrona anareo anatin'izay? Androany manomboka amin'ny telo, izany ilay fandaharana, dia nitarika analanay moa izany dia Joeda. Izy izany no mpihirana fana sy mitovy filazantsara ho an'ny ankizy. Inona ny anton'izay safidy izay hoe Joeda no alainay? Ny antony hatramin'ny fakia izany izy dia efa hitanay hoe ny hira filazantsara. Dia mitany tanana ny ankizy izany hoe hatramin'izao zaza izay ianao mitovy filazantsara dia ka nahafalehibe azy ianao dia ao foana. Izay moa izany ny soratra masina nentinay nahafahana izay dia hoe zaro amin'ny lalana tokony alehany zaza fa na dia antitra azy izy dia tsy hiala amin'izay. Sady izay ihany koa nitanjona ao anatin'ny fampianarana sekoilalahady izay hoe fanazarana zaza be ny mbola kely hiditra ao anatin'ny valan'ny fiangonana sy ny valan'Andriamanitra izay. Manahoana kosa indray ny vidimpidirana sy ny karatra fidirana sy ny fandraisana anjara raha misy an'izay androany? Amin'ny fitoriana azy moa izany dia tsy misy vidimpidirana fa rakitra nitantazana fitaovavahana azy anaty fiangonana dia misy rakitra fa anentana ny ankizy rehetra manodidina ny faritra fiangonana sy ny izay rehetra mahita sy mijery dia afaka mitondra zay ankizy rehetra ao amin'ny fiangonana androany. Isaorantsika be dia be madame Omega avy ao amin'ny izy moa dia filohan'ny sampana sekoilalahady avy ao amin'ny FGKM Majona fahazavana Anosy Be ny vahiny tato anatin'ity fandaharana ity. Anio hariva amin'ny telo ny fotoana ao anatin'izany fiangonana izany an, andraisan'ny Joeda anjara, tsy diso anjara ihany koa nefa ny sekoilalahady fa anosotra ny Joeda ao anatin'izay asa fitoriana ho an'ny ankizy rehetra izay. Dia tongava maro ny ankizy rehetra, tongava ihany koa ny ray aman-dreny anotrona andreo ankizy kely ireo izay mahakasika an'iny fa vahiny efa kosa indray no miaraka amintsika rehefa avy eo indray. Vahintsika manaraka kosa indray dia pastora Ranaivina Rivotiana Alosoa izay mpitandrina avy ao amin'ny FGKM Atsimo Masina. Dia faly mandray ny pastora aloha izahay tonga soa. Faly miarabany feno hery ny mpanaraka ny TV Plus. Anio hariva amin'ny telo ora ao amin'ny FGKM Andrianarivo fahasoavana dia misy an'ilay famelabelara-kevitra lehibe karakarain'ny antokom-pira Amama. Pastora no mitondra izay famelabelara-kevitra androany hariva izay. Eto ihany koa ianao ampatsiaho hoe inona ny lohahevitra hoentinao ho an'izay olona ho avy anio hariva io? Anio hariva moa izany dia misy ny conférence lehibe amin'ny inona ny atao hoe franc-maçon, inona ny atao hoe secte, inona ny atao hoe satanisme. Misy malaza be amin'izao hoe Malavelo na sisa. Dia iresaka an'io izany ny famelabelara-kevitra izay atao. Ny manomana azy moa dia ny antokom-pira Antsanamamadinalina avy ao amin'ny FGKM Andrianarivo soavana. Dia amin'ny telo ora tolakandro nasana ny
vahoaka na Antananarivo sy izay mahandreny mahita ve plus rehetra. Ie, inona ny tena tanjona tianareo mpikarakara sy mpitondra an'ilay famelam-pialara-kevitra ho tratrarina ao anatin'ireo lohahevitra noraisinareo ireo? Ny fampahafantaran'ny olona hoe inona marina moa zany, ahoana ny hevitry ny fiangonana momba n'izany framasonerie zany a, momba n'izany satanisma zany a, satanisma matafiditra ao anatin'ny tontolo zany ny asa ratsy ataon'ny satana rehetra mamatotra ny zanak'olombelona rehetra. Dia ao anatin'izay ihany koa ny fanontaniana hoe ahoana marina moa zany, iza moa zany sekta zany, ny fiangonana zandry ny ve sekta sa tsy sekta, zany zany ny fanontaniana ovaliana daholo zany. Zany hoe ny fijery ny fiangonan'ny Jesosy Kristy eto Madagasikara araka ny fotomponan'ny FJKM zany a, dia tahaka ny ahoana zany, dia ho azavaina amin'ny kristianina ray manontolo a zay idina am'izany fanazavana zany a, zay rehetrazay ary zay raha teo fandraisana anjara amin'ny fiaraha-miasa mety mpira antsamin'ny mamatona. Ie, le anio ariva ve pastora misy karatra tokony alaina manokana mba hidiranao sa misy fandraisana anjara manokana ihany koa? Rakitra moa satria misy fanompom-pivavahana ary mariako fa manomboka amin'ny telo a, dia ny antokom-pira dia manao misy rindrakira anam-pilazantsara ataony, ny amamina zany manao rindrakira izy, dia misy rakitra ohatran'ny fanompom-pivavahana rehetra. So dia misy afatra na teny fohy teny pastora ampita aty am-pamaranana? Ny afatra ampitaiko a dia mampirisika antsika ny teny hanorenana an'izao conférence moa, dia ny hoe fa ianao kosa dia mahareta amin'izay zavatra ny ianaranao sy nampinonanao satria fantatra ao izay nampianatra anao izany. Timoty faharoa telo andiny fevatra ambin'ny folo, ary isika ihany koa tokony mahay tsara hoe fa izay inoko, dia mba tonga antsika iorina amin'ny finoana ny tsaho sy ny zavatra maro samihafa mety mangeja, indrindra ny fatorana tamin'ny satana, dia tsara sika ny izay tena ambarany soratra masina momba n'izany. Isaorantsika be dia be ny mpitandrina avy ao amin'ny FJKM atsimo ny mamasina ny ventato anatin'ny fandarana tamin'ity androany ity, manome fotoana antsika rehetra izay ny hoariva manomboka amin'ny telo ora ao amin'ny FJKM Andrianarivo fahasoavana ao anatin'ny famelabelara-kevitra efa noteneny teo ihany moa ny lohahevitra izay hoentiny voan'izay rehetra ho avy ao a, malalaka ihany koa ny fidirana ao anatin'izay izay mahakasika an'iny fa fahiny hafa kosa indray ihany hiaraka amintsika tsotra rehefa avy ao.
sanisi Nanesa mandra kisai Andro fira prafuana Anifi tangana tubu Nanesi di papa te sanisi Nanesa mandra kisai Isi nu lalana Aizi nu famarinana Aizi nu fiainana Isaie fatelu na uatsikia Aizi nu fiainana Isaie fatelu na uatsikia Nandesi ni papa tesa nizi Nandesa una mandra kizahi Nandesi ni papa tesa nizi Nandesa una mandra kizahi Fahintsika manaraka kosa indray a dia mamono anarany a izy dia avy eo amin'ny antsafina ny antsan'ny fifoazana akarobato dia faly mandrainao tonga soa tao anatin'ity fandarana ity miarabanao dia faly miarabany ihany koa ny mpanaraka ny TV Plus manerana ny Madagasikara izay rehetra mijery izao dia fandarana izao inona no vaovao a inona ihany koa ny fandaharam-potoana ny antsafia tsarazaraina ho an'ny mpijery ny an-tokantrano Eny tompoko fotoany fotoana isan-taona moa zany dia misy ny fotoana fanateram-bokatra eo amin'ny sampana izany dia ho tanterahana ny 50% ny 30% ao anatin'izany a ny rehetra mikasika ny alboma voalohan'ny sampana izay hivoaka amin'io alahady 30% volana martsa io aizavy ny toerana any tanterahanareo an'izay fanateram-bokatra 50% izay a dia inona ny zavatra hitranga ny 50% a inona kosa ny hitranga ny 30% ny toerana moa zany dia efa voalaza voalaza foana fa ao am-piangonana ihany FPVM Karobato dia ny hetsika ho ataonay amin'io a misy ny rindrakira izay ho ataonay ny asabotsy alahady ny asabotsy manomboka amin'ny 13 ny fotoana iarahana amin'ny sampana eo an-toerana ny antsafia koa mazava ho azy mandray anjara ary ao anatin'izany misy ny varotra araka ny hoe mafanateram-bokatra azy ny alahady kosa dia arak'izay mahalady anazy a dia misy ny fitaovy fafana izay manomboka amin'ny 5 maraina dia ny hariva manomboka amin'ny 1 ny fiderana lehibe iarahana amin'ny sampana maromaro izay asainay a entina anafana ihany koa izany lanonana izany Misy ve ny tanjona na ny ezaka tianareo tratrarina manokana amin'ny mahasampana velonanareo a amin'ny fanatanterahana ny tsy fanateram-bokatra ity ny tanjona moa zany dia entina ampandrosoana ny sampana aloha voalohany indrindra dia entina ihany koa hikarakarana ireo fitaovana sy enti-manana rehetra amin'ny fitorianan'ny filazantsara afatra fohy sy fanentanana farany mamarana antsika azy ny afatra angamba dia manentana antsika rehetrarehetra ho tonga amin'io fotoana io a ny 50% sy ny 30% ny volana martsa anatika sy anotrina anay amin'ny fanatanterahana izany vokatra izany a misy ny varotra misy ny sortie fivoahan'ny alboma voalohan'ny sampana izay anasana antsika rehetrarehetra anjivan'izany a izay akoa manko tenivony mozika klasika izay no araty ao anatin'izay vokatra voalohany izay dia manasa itsika anzay vokatra izay izaraantsika be diaibe mamy avy ao amin'ny antsafina ny antsan'ny fifoazana karobato avy ao amin'ny FPVM karobato araka izay fa miteneny toy izay a 50% sy 30% ny volana martsa ho avy izao a no anatanterahan'izy ireo ny fanatanterahan-bokatra 50% maromaro mifandaharam-potoana ao anatin'izay fa mihitsy manan-tena izay fa maro antsika ihany koa no anoana izay
asa masina izay fa iny farany no iarabitsika tsiraka indray. Baintsika farany amin'ity androany ity dia mbola avy ao amin'ny mpikambana avy ao amin'ny STK ny afatra Tanjombato faly mandrainao tonga soa izahay. Miarabanao fenera ary amina fidana tompo ao aminao sy ny ankonanao. Fa miarabantsika mpanaraka tsy tapaka sy manjo izao fandaminy be amin'ny televiso koa amina fidana tompo ihany koa ao amintsika rehetra. Ie, fotoan-dehibe ho an'ny STK ny afatra anio fahaenina volana mars, eo ianao anamafy hoe inona izay zavatra homary anareo amin'ity androandroany ity izay. Saotra tompoko. Anio fahaenina volana mars tokoa taona enina ambin'ny folo sy roa arivo dia feno 50 taona ny STK Tanjombato martira 1966 2016 izay miompana be da be amin'ny teny faneva izay hitantsika ao amin'ny apokalipsy toko faharoany diny fahatelo izay milaza hoe ary manana faharetany ianao a ka ny atotra noho ny anarako a sady tsy reraka. Inona no zavatra ho ataonareo amin'ilay fanokafana izay tanjombily izay a androany? Ny amin'ny fanokafana izany tokoa dia any maraina dia misy ny fotoam-pivavahana izay nitsona indrindrindra ireo izay efa nandalo tao amin'io sampana io nandritray 50 taona izay mba hiara-iombavaka hisaotra an'Andriamanitra sahady ny amin'izany fa 50 taona izany. Ary ao anatin'izany ihany koa ny fametrahana amin'ny fomba ofisialy ireo komity izay tantana sy anatanteraka ny asa manitran'ny fantitra fankalazana ny 50 taona izany amin'ity taona ity izany. Ary tsy adino rehefa vita ny fotoam-pivavahana misy ny varotra sy tsakitsaky kely isan-karazany sady a hoentina izany asan'Andriamanitra izany. Ie, efa nisy ihany koa moa ny sangan'asa izay navoaka ny STK ny afatra Tanjombato a. Raha tsy diso mbola hita ihany koa izy io anio anatin'ny varotra ho ataonareo a, aiza ihany koa ny toerana hafa fa ny olona manjifa izay sangan'asa anareo izay. Zay indrindra. Efa nisy a ny sangan'asa ny STK ny afatra izay DVD izy io volume 1 izay efa niparitaka ny point de vente rehetra sy ny etỳ an-toerana amin'nykambana tsirairay ka tsy adino fa nientina indrindrindra izy io indrindrindra ny après-midi izay misy ihany koa feniriny antsapana lehibe izay nisaorana an'Andriamanitra sahady ihany koa noho ny amin'izany fa 50 taona izany. Zay mazava ho azy irahantsika amin'ny STK ny afatra sy ireo artista maro toy ny Kintan-Dranomasina izay efa tsisy viana amintsika vao tantony kitsa farany ny afa antsafanantenana tao madinika efa tady ihany koa izay a ny feo mafia repeo martira avy any an-tirina ny antsankiliada isy ihany koa ireo tarika tsiapozina ho avy eo a izay indrindra no anatanana antsika rehetra mba hanotrona anjany asa izany. Ary misy ihany a ny DVD ho amidy amin'ny fotoana io ary eo koa ny point de vente izay hoan'ireo tsy afaka ka maniry ty azo izany a dia misy a ny point de vente a ao amin'ny librairie loterianina izay misy point de vente telo izy io dia ny amin'ny esplanade izay mbola hitantsika izany a esplanade Analakely a select hotel dia ny fikapana mpiaramako baiboly a Antaninarenina eo ihany koa ny ao amin'ny librairie Antso a ary tsy adino indrindrindra ny any fahatany izay amin'ny radio fahazavana Mahajanga sy ny radio N fahazavana Diego. Ie, isaorantsika be dia be mbola avy ao amin'ny STK ny afatra Tanjombato mitondra an'izay fanentanana maromaro toy izay a hosokafana androany amin'ny fomba ofisialy ny fanokafana ny fa 50 taona izany antokom-pira izany manomboka amin'ny sivola maraina itoy hatrany moa izay asa izay misy ihany koa misanganasa izay efa nandry taterina teo hoe navoaka ny STK ny afatra ary mbola ho hitantsika eo amin'ireo mpivarotra izay efa nitanisainy teo ihany. Farana hatreo ihany koa ny fotoana izay natokantsika andraisana vainta tao anatin'ny fandaharana fa hotoizantsika amin'ny alalan'ny iran-dray ny fiarahana.
Ni fatura na vana.
Oh,
lava ho arianao ny angarany indrindra nomena ny saina fanay vaova ny zava-drehetra ambany masoandro natolotranao mibalika zavana fitiavana feno avitao amindray zay rehetra jerena de tsapa fa kanto avoko satria sany tana nilay pahary zao tontolo iza ka mendrika ho ankalazaina ny anarany tsy takatry ny saina ny fahalebiaza ny fitiavany andramokiza fa tsara Jehova sambatra izay olona mialoka eo aminy andramokiza fa tsara Jehova tsy olin-javatso izay rehetra matokasy Yeah.
Mampalahelo, indriso mampahonena, ny fampijaliana natao tany, natao tamin'i Kristy. Nosatohana tsilo sy nokarava sila nefa tsy mba nanatsena. Tianao izy ka metezy, ekeo namana, ianao sisa no nandrasana. Tianao izy. Mampalahelo sy mampahonena, ny fampijaliana natao taminy. Nosatohan-tsilo sy nokarava sila nefa tsy mba nanatsiny. Nefa na de izany aza izy tsy ianao sisa no andrasana, miandry anao izy. Tianao Kristy, tianao izy. Mifarana ny fandaharantsika amin'ity androany ity, tolorana ny fisaorana Irapo Iratsaina ry Zezananampy tamin'ny fanatontosana ity fandaharana ity, ny ekipa teknika rehetra ankasitrahana foana ihany koa ny nampiakanjo ny mpanolotra dia ny Ocean Fashion Style indreo mangiampony, sady noana misaotra be dehibe an'ireo vahiny a. Ary ho antsika rehetra ny tokantrano andro, mbola misy ny fanentanana na ny afatra tianareo zaraina sy ampitaina, dia aza misalasala tongavy ety amin'ny TV Plus Madagasikara isoratra anarana Andray Anjara ato anatin'ny fandaharana miombi. Amarana antsika ny fiarahana ary dia hoaverina hovakina aminao ny andinteny voasoratra eo amin'ny salamy voalohany toko fahatelo, manao hoe amin'ny anaran'ny Tompo, toy ny azo nambolena eo amoron-drenirano izy izay mamoha ara-potoana sady tsy mahalazo ravina, ka dia mahomby avokoa ny asa rehetra ataony. Amen. Isaorana bedibe ny mpijery rehetra tany an-tokantrano tany niaraka taminay hatramin'ny farany a. Manome fotoana anao indray ny fandaharana miombi amin'ny herin'ny anio toizao indray. Veloma tompoko. Nitsiza kako ianao, eny fantatro fa fitiavanao izao. Ampitombo indray ilay fitiavako anao, fa raha tsy sedraina tompo
si fanta traune te nahis. Ratsi manalu adikyu, si fanta traue mandesia. Faratsi sedaina tumpo, si fanta traune te nahis. Ratsi manalu adikyu, si fanta traue pandesia. Yeah.